702 tapitrisa eo ny isan'ny olona connecté amin'ny internet. Ny abonné hafa, fa de hoe ny olona zay heverina fa mandray ny internet zany, de zay tarehimarika omenareo zay am'izao teo zao. Ny taona 1994 nanomboana nampidirina ny internet teto Madagasikara, de heverina ihany aloha fa dia nisy ny firosoana zay 25 taona zay, na de tsy tena tonga araka an'izay tanjona heverina tratrarina izy le izy, satria raha mahalala moa fa ny sehatra ny haitao dia mivoatra isan'andro vaky ty. Ny 25 taona manaraka de heverina fa angamba 60 avo eny angamba no eritreretina ho tratrarina ny tanjona zay heverina fa tokony atao. Isika Malagasy tsirairay matetika mantsy zao, rehefa tena jerentsika, dia ohatrany hoe ny aty amin'ny tanàn-dehibe ihany no heverina fa voakasika n'ity resaka internet ity. Ny tiako teny hoe ny any amin'ny tokantrano tsirairay avy any dia afaka hikirakira sy handray an-tanana zay zavatra tombontsoa rehetra manodidina an'io fitaovana io.